Ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faha-25 ny volana novambra amin'ny enina ora maraina hatramin'ny talata faha-enina ny volana novambra amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana raha ny mahakasika ny any an-dranomasina. Toy izao ny toetry ny androntsika ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana tandrifin-drahona indraindray ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra izay hahatratra 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora ary mety hananika hatrany amin'ny 28 kilometatra isan'ora indraindray. Onja be hatrany ny ranomasina ka ny haavon'ny onja manodidina ny iray faingo dimy metatra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro, andrahona mitsitokotoko ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa izany any amin'ny tapany atsimo manomboka ny tolakandro izay hahatratra 18 kilometatra isan'ora. Adinam-panonjana an'Onjabe ny ranomasina ka ny haavon'ny onja iray ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Manoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko ary ho avy avaratra atsinanana ny rivotra izay manodidina ny 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora izay mety hahatratra hatrany amin'ny 28 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Ny haavon'ny onja iray faingo dimy metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja iray faingo dimy ka hatramin'ny roa metatra. Tsiraka andrefan'i Madagasikara kosa indray, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Andrahona vitsy ary ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 18 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, izay mety hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony atsimo. An'onja be hatrany ny ranomasina, ny haavon'ny onja iray faingo dimy metatra hatratra roa metatra any amin'ny tapany atsimon'ny morontsiraka. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo ny rivotra amin'ny maraina sy ny alina ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adinam-panonja ny ranomasina ka ny haavon'ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra. Vilanandro hatrany Analalava hisy tandrivindrahona ny maraina ary Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adinam-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona ny maraina ary ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa izany ny eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby manomboka ny alina ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adinam-panonja hatrany ny ranomasina ka ny haavon'ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra.